Ray ohatra roa maripana ny fiaviko fa miomana atsimon-drano fa zamana tandremo reo ze lany tsy nanao tao foana an'ity tany masiko ty fa tahaniko foana ny teniko anefa tsarovy e raha toa ka mbola tsy aran'le voninahitra tandrovako e tanjakay ty me mafy raha toa to hafa noho ny reo ze nikendry ny lalan-diso 102 hatramin'ny farany maly anio ary rapitso yo. 102 andrarezin'ny mpirana tsy trano mamita amin'ny sonakalalahana tsy miofo tsy mivadikely rano am'le gadona mavesatro le loko ambadiky ny tetezana nasatra. Tanàna hitondra 102 maripana sy ala tsy alaina mifototra amin'ny are-tsaina na pety eo abeazina fa io le kolotsaina. Mametraka zay ankely voatsy rambony tanany fanajana ho an'ireo vonona nijoro fa tsy ala hitambatra tsy saraka mpitombo ny hafanana. Tonga soa aty amin'ny faritry ny 102 vatana fatiaka roapato le feo tambatra manandratra ny rap gasy. Atsimo tafaray ao anaty fiara-miasa. Matotra mifantoka tsy mindrapindray ny drafitra. Manatratra ny tafika fa mila mela marika ela niaritra. Mbola mitolona mbola mitatitra na ady sarotra betekany teo fa zarika. Manondranondra ny teos metairo style mangotraka ny vibe électrique décibel athlète ambody mic logicien spirale akolafon'ny atsimo tonga todina plan. Atsimon-drano atsimon-drap de misava ny zavatra masoandro ny rap zay firaisankina ny lalana mpandinika sy ny alien sy ny pyramide atsimo maso be tompony heritsika. Koltora kolotsaina herim-po herin-tsaina atsimo-mpira ka ho avy anjavaravy saika ho tobola fa atsimo zay masa tanjomato zay masa 102 degré tsy ho sakany la sa masaky foana nala saina fa pifo saro-pano saly atao hoe mafy saina mafy lo tsy vadika fa io rap io anaty raha anaty fo nala saina fa génération fuck you. La mitoetra mandraka ankehitriny maripana toy ny voninkazo mamelana mitsoalatsoala yaman tsy manimbazimba kolotsay big up man tsara stafara. Saro-paty nampitany vavazaky kampody tiako atsampody hoentinay fa tsika tsy mitovy samy tsy manaiky samy tsy mety rehefa misy ny tsy mety ny maripanina hoentiny eto reto atao manetoeto amizay mba mainy hetaheta reo miseho mametaveta nefa kopy mangateta fa tsy omeko anazy tsony hoain'ny olo tony zay nga azo tsony. Nakaizan'olo tety atsimon-drano tisy 102 maty mbola bobaka reo MC reo sangany reo zokony azo misy fotony be miray anaty mic marevadrevaka ny lokony atolotro anao ty rapinay tsy maty na koa miderapy atolotro anao ty le vatra pitiky na sofio na art ambofo nazoko anaty rakobolana miseho 102 deko. Tona mafy drakotery masonjaza hardcore tsy mitapoka ny aty ambony kianja kajakanjo nefa vita kanasoro nama enina mijery ty mavita mampandoro mamaya. Mpanafay tsy miembotra amin'ny taimbaka efa niotiny metaly efa eny am-posiny tady mafy miady mafy ho an'ny boty mampirafy kolontsaina miara-maty anaty loko maitso fotsy mena. Maripana samy manana fa ny aity mamaity miafaka amin'ny kolontsaina mainty fa mainty ny mata tsisy ny manana mifanantona tafaraka fa ray raha tsy mitoera mizesta tsy ilaina fa mela vonina hitrio ela netezana tsy mitsahatrio reo isan'ny tafelany lazaty lafalio zay mitolona masaky osorona ny sakana tavela sisa ndeo esorina. Tsy mbola malalaka amin'ny fiainana mbala malalaka amin'ny fisainana mivelatsara amin'ny rap ny inspirako ny ambany tany mahazo sehatra efa voasoratra fanambadiky ny tetezana efa tsamizay natao. Tsindrano manafana 102 maripana haintsohaintso ny filo tanjombato ny ghetto matetezana mijoro aty mamay sady mandoro tsy voafetsa ny inspirako represent fa tsy voahira. X tonga foana tondra tony matonga sainy represent ny atsimon-drano. Zany aloha mifetaka zaza mila mipetraka satria mifebaka tsy rainy petaka 102 degré mamelaka. Tic tac tout c'est génération X mikifa boom baf be. Salam alaikum asivy som aiza lekony click boom tic tac tout tonga de tom. Inspiraka tsy VIP fa portel eto amboho mic tsy olombela falien c'est cause rehetra voaka vava canicule rima seleka fa tsy ovra Hercule. Fikambarana tao amin'ny fo mazoto miala miala ny degré ameza motro na atsika na fanana etsy sy miala ambelaza tromba hafantarana tala. Kompotra vety hipoka ambanaky anka. Sandrainy hafanana tsy mba mety maty nefa aty atsimo mivoatra de ezaka nitsotsa banana vao anaty maripana tsy mety taty a. Rimorimo be ty mozika termanina zay tsotsotra foana nefa miezaka mandamina rap gasy aty mandony kolontsaina goavana be masakeo elahy 200 degré. Tahaky ny univers tsisy masoandro mpanazava ny fiainany raha tsy anila penina sy ny tasy tara loharano inspiraka itetezana ny tontolo tsy taza-maso metafizika mistery toy ny salobon'ny akaso reto MC anambatsika ho ray feo avy any ambany tany itetin'ny havoana maritry eny amin'ny habakabaka na dia peu reo mpanimba kolontsaina ny hasin'ny mozika rebelle tsy ho foana. Raha maray rozay mametraka ho anah. Atsimo, mitrapy, mitondra kalitao. Raha maray rozay milaza aminah. Atsimo, mitrapy, hanitsana vaovao 200 degré zay mametraka. Texte slow ambony barafy mipetraka. Rano lalana ny tiavinay de tezaka. Nasy tsy aloha izao mandrehatra. Aza mbola mikotaba be Atsimo ny rap le tamba be Manao anditra potsofo ny saramba be Mifanoha toa tsolavo amin'ity tany maina malama be Mipopotra tôliny avy any amin'ny takotakony Reo henoy le fomba filakilakony sy fanakoakony Soloko tena begotina atsimo Turi bokibokiseko ataoko ankona. Aty atsimo misy anay eny tsipiko De raha misy manontany hoe an'iza ty Efa hainao ny valiny 200 degré ihany no anarany Fenao ve dia atoro hoe matoa zay mijoro Anatin'le mozika efa hainao Tsy miala hatramin'izao fa mbola milalao De tairo ary de doro ary de ohatr'izany Ny ekipako amandona fa za manontany. Mizana fa ho atotako Rap efa mangotraka mametraka aminao Mba mitetsy tota kely Ho amin'zato amin'le mafy le kapaina tsy tafery ty tantely Mamy zay nomena ka tsy avelako afa-drakotra Fa hoso tsy mipody amin'le efa tsara rafitra Miambina mametraka tontolo amin'le mbola mafinaritra. Apetrako mazava tontolon-drap indray malemy Ambony tasy tara de mandravarava rima Mandinika ambony ambany ambadiko mipejy 200 tafalatsaka hisantatra ny kianja Fa ny gadona hip hop no hanolotra ny teny Ka samemitra fa kolontsaina mipetraka ho tara-kevitra Na filoana ny texte androso tsy hemotra Ambody maiky traya ka aza mihevitra. Ho avy hanavarava an-tany lavitry ny haren-tsaiko Mitodina mazava eo ambony mic bro Tsisy bedy ô, zay miseko Herin-tsaiko hitoetra eny amin'ny lafiny retraretra Mety zay tafalatsaka ho iray 200 degré ny antsonanay Fa tsy le mozika tsisy fanabe Represente le tanàna na lehibe.